Itumbua vroeni isany ponina eto Antananarivo Antananarivo avaka 15 na 20 taona io araka ny fanadiadiana izay natao no ny fatsapana izany ary dia nivondrona ny komina Antananarivo renivohitra sy ireo komina ivelany renivohitra Antananarivo ka itsinjo sy ifehy miaraka ny fitarany tanàna ravaka andriamanala manao ny fanadiadiana naka ny sary kosa i mamy rasoanaivo Mahery ny telo tapitrisa sy ireo ponina mipetraka eto Antananarivo Antananarivo misy fitomboana eo amin'ny efatra fahefany ny tany fitombom-ponina eto izay betsaka lavitra raha tamin'ny andotanisa eo amin'ny sehatra nasionaly izay 2.5%. Ahina ho avy ireo eny io salanisa io afaka 15 na 20 taona ho avy. Nanapa-kevitra ny vondrona ary ny PDS ny komunina Antananarivo renivohitra sy ny ben'ny tanàna 5 avy amin'ireo komunina manodidina ary ny mpanolotsaina kominaly avy amin'ireo komunina ivelan'ny renivohitra ireo ka anangana ny fikambana ny ben'ny tanàna. Manana fotoana sarotra ary sarotra dia sarotra ny tanàna lehibe maro eran-tany ankehitriny vokatry ny fitombon'ny mponina anisan'izany fampananarivo sy ny manodidina azy araka ny fanadiadiana dia aina ho lasa trano tompoka avokoa ny eto Antananarivo sy ny manodidina afaka 15 taona raha tsy misy fifandraisana fepetra dieny izao mametraka fampirahina lehibe sy ahiamaro ny fahatongavana amin'izao kivy izao indrindra raha ny ho avyny firenena akaiky sy lavitra no jerena mahatsapa sy mahita izahay mpitondra tanàna eto Antananarivo sy ny manodidina fa tsy maintsy atao vaitoandraha ny fampandrosoana an'Antananarivo sy ny manodidina azy. Adingana manaraka moa ny fangatahana fiaramiasa amin'ny fanjakana fohibe ny amin'ny hametrahana lalàna entina mametraka ny fikambanana. Atanjona amin'ny fananganana izao fikambanana amin'ny ben'ny tanàna izao ny ahafahan'izy ireo miaraka mitsinjo ny fitaran'ny tanàna. Atetika asa maro izay mbola andala-pamaranana ny fanjenana azy amin'izao no kasaina tanterahana ao anatin'izany.